Faly miarahaba antsika rehetra. Salama va? Akory aby antsika? Mbola tsara manao ahoana tompoko? Androany dia andron'ny demokrasia. Tsy fantatro nanao ahoana ny effet na nanao ahoana fa Za moa zany tsy nanana fotoana nanarahana fa ny misy azo horesahana ny amin'izany hoe mivalo mainty, mainty ny lanitra amin'izany atao hoe demokrasia zany any Madagasikara. Maro no niresaka an'io androany ary tsy de ho totofako maro be amin'izany nareo satria Manjary manao rechauffer fotsiny tsika hoe tsy mahaliana zany le zavatra resahana satria raha ohatra efa nolokoina mainty le izy dia tsy maintsy manodidididina an'izay ihany ny zavatra ho resahana eo, tsy afaky ny hanao hoe miseho milay be hoe ahoana eo fa mainty ny lanitra, l'horizon est sombre. Ny lokon'ny demokrasia any Madagasikara maintimainty, izay no azo lazaina fohy indrindra. Ka izao, rehefa nandeha ny zavatra rehetra nitranga zany dia eo aho mandinika zany. Zay manko ny avantage-n'le mandinika hoe alohan'ny hitenenana zavatra sy hitondrana zavatra eto an, dia tsy maintsy mandinika tsara. Nisy teny an, hoe tena miangatra Andriamanitra fa aty Madagasikara mivavaka amin'iny dia any Nepal le izy no niseho. Zay zany le fandehany an. Raha ny tena marina, raha zany hoe Nepal zany an, tsy manana culture na azafady an. Merci beaucoup madame. Misaotra betsaka tompoko. Tsy manana vocation na resaka démocratie zany an. Resaka liberté d'expression zany an, raha ny tena marina. Satria na ny finoana ara ny an-drareo dia tsy andeha hi-juger ny finoana nepalais tsika fa tena azo lazaina hoe mifanohitra amin'izany atao hoe demokrasia izany ny finoana nepaley. Indrindra indrindra moa fa ry zareo mifanakaikikaiky amin'ny Inde eo dia be dia be le influence ny Indiana zany amin'le zavatra miseho amin'ny fomba fitantanana any tany Nepal sy ny karazany. Ny itovizany amin'ny, ie, bonsoir madame Prima. Ny itovizany amin'ny hoe Madagascar angaha dia izao fotsiny hoe, samy firenena sous influence étrangère na i Nepal na i Madagascar. Ny tsy itovizany dia mahantra lavitra noho i Nepal i Madagasikara. Ny itovizany dia samy eo amin'ny 30 millions eo ny totalin'ny isan'ny mponina, fa raha ny infrastructure routière, sanitaire, Couverture, di, di, ino ty izy teo, distribution d'eau et électrique very lavitra i Madagascar. De taty à Madagascar no maro no mivavaka hoe ameo mpitondra hendry zay fa tsy ilaina intsony ity ankiray ity. Dia tany Nepal, no niseho le zavatra, de nahazo ramatoa hendry, mpitsara ambony, ary ny le rigueur sy le hoe izy amy maha olon-kendry azy sy olon-dehibe reny. Tany ka na ny tafika ara dia nanaiky hoe omena an'ity ramatoa ity ny fitondrana. Mazava ho azy moa fa tsy maintsy misy téléguidage ana main invisible any, mazava ho azy zany. Satria raha tsy nisy ny téléguidage na main invisible dia na le ray ohatran'ny sinoa iny no nahazo ny raharaha na ingamera le jeune mère sady rappeur. Fa tsy maintsy miasa foana ny main invisible na ny tompon'ny lakile fa tsy frantsay aloha ny any. Mazava any zany hafa ny any ary ny any sady anakiroa be zao ny indiana sy ny fanjakana britanika ny ao anatin'izany. Ka any le zavatra niseho zany. De tena mampiseho mihitsy hoe ohatran'ny hoe mijery film ianao zany fa ny acteur de ohatran'ny mi-s'identifier amle acteur ao anatin'le film ianao. Hoe zao ny ataon'le vahoaka nepalais de ho an'ny olona zay natsiaro ny 2002, natsiarotsiaro ny 2009, 2009 tsisy dikany miohatra tamin'ny 2002 an, ary ny 2025 mbola ho zava-doza noho ny 2009 sy ny 2002 mitambatra. Enga anie zany mba tsy hisy. Enga anie. Aleo tsy mirary ratsy. Fa men'Andriamanitra fahendrena hoe miela moramora hoe aleoko miala moramora. Toy izay hidiran'andro eto. Satria hanahirana ihany le batain'ny hélicoptère ery ka raha sanatria milasy. Le pateky tavela aty ambonin'ny tany. Oui. De ohatrohatran'izay ny fandrihana zany de ohatran'ny tao mijery zany le Malagasy hoe araky ny teneniko tamin'ny zoma, mbola naveriko sabotsy, mbola naveriko lahady, ary mbola averiko androany. Tena raha azonareo atao nareo mpitondra fanjakana censurena reny sary reny de censureo. Aza alefa amin'ny haino aman-jery malagasy mihitsy. Tahaka ny nanaovanareo azy tamin'ny TV plus. Tonga de najanonareo le émission fa tsy mety le fomba fiaingany. Tandray hoe olona gadra lava ry ny lasa miaro anareo, mampime anie nareo e. Tsisy casting ny zavatra ataonareo, olona gadra lava ry. Io indray zao misy zany Jenny indray indray Rasoa zany ampidirina eo. No hiaro an'le fitondrana zany de babahany mamahan'ny olona fotsiny hoe efa tsisy mpiaro tsony Andriamatoa Andry Rajoelina. Tany ka tsy fantatra tsony ireny olona ireny na oviana mivoaka avy any Tanimora tany na oviana fa reny no miakatra télévision miaro anazy. Tsy fantany akory hoe ahoana itony olona itony. Ka tazana an'ilay zany hoe ohatran'izao ny fanaovana azy. Tena izy an. Le vavaka zany tsy hoe mivaly le izy, tonga de mivaly action. Za koa tsy hiteny an'izany hoe valim-bavaka le izy. Fa ny zavatra hita aloha zany tonga de misy fampianarana goavana. Misy fampianarana goavana ohatran'izao ry lerony anie amin'ny fanaovana azy e. De efa koa tonga de efa misy anatra goavana ho an'ireto le tafika hoe ilay izany koa ne raha mitapitapy eo de vita koa e. Ny olona afaka mitsoaka avy eo ialahy mitaraka eo. De ho reglen'ny olona, latsahan'ny olona ny tsy fantatra. Zay fiaingana eo. Eo no nahatonga anah niteny hoe, efa tamin'ny zoma, sabotsy, alahady aho niteny hoe, efa ao anatinareo le fahatezerana. Efa ao anatinareo le faniriana, zany hoe, kely sisa zany de hoe, lasa zao. En fait le izy tsy zay. Tsy zay le izy. Kay izy efa ao anatin'le roa fiomanana tsika mianakavy zao. Rehefa tena miresaka amin'ny olona de roa fiomanana. Fiatsaram-belatsihy fotsiny ny ambiny. Efa mifampiandriandry. Ty Monsieur Fleury mba avoay kely ty liste mena ty de amizay reo miroro any. Miala tsiny tompoko kosa aloha fa tsy azo atao zany an satria tsy mety araky ny lalàna aty andafy mampigadra manao an'izany ka ialako tsiny amintsika mianakavy hoe tsy hamoaka an'iny liste rouge iny mihitsy aho na ohatra raha hoe ataonareo opainareo ary na lazainareo ary hoe minday tsikombakomba mpitondra aho tsy te higadra aty andafy raha mitory le olona avy eo. De maharaka ve tsika amin'ny avocat, ny avocat raha manao cotisation tsika mbola ao izy mbola tsy araka. Ka opinion tsy vita mbola ampiana koa. Ka miala tsiny aho an. Dia nandefa telo efatra nareo nandefa an'izy. Fantapantatra amiko koa ny neviny ireny e. Fa tsy ny neviny ireny aloha de zao teneniko anareo mpitondra zany e. Le zavatra ohatran'izany efa Organisation hafa, efa tsy organisation an-dry Marc Ravalomanana intsony, tsy fomba fanaon'ny HVM zany, fa raha ohatra mbola nisy hoe mbola velona ireo cacique ny MFM, de ny MFM no mpanao an'izany, kanefa ny MFM tena tompon-daka mpanao an'izany, Efa mipetrapetraka daoly raha ny fahalalako azy. Dikan'izany zany misy génération hafa mihitsy miketrika efa mifampiandry zany e, zany hoe roa fiomanana. Tsy fantatro, tsy fantatro ahoana ny telo de lasa. Efa iny izy iny nampisehoana antsika ny atao hoe zany no atao hoe démocratie par le peuple, pour le peuple. Zay le izy. Ah, tsy problemako zany colonel zany ra madama. Problemako de ny vahoaka. Zay, nasehony, tena miseho mibaribary ary nahita daholo zao tontolo zao hoe zao no atao hoe demokrasia. Rehefa terenao ny vahoaka, tezitra amizay izy, de nisy fatamy. Zao tonga de teneniko anareo an, ry vahoaka malagasy, mpiray tanindrazana amiko, ny zavatra mety hitranga eo de zao. Ho tambatambazina farak'izay tratra ny tanora malagasy. Tsy fantatro hoe inona ny fomba anambatambazana azy eo. Fa ny style ny fitondrana aloha dia vola, vary sy menaka, dia vatsy. Fa zao no teneniko an'laisany. Zao no teneniko anareo tanora. Tena mieritreritra ve nareo fa manana avenir? Tena mieritreritra ve nareo fa manana avenir? Raha mba mahavita fianarana ao amin'ny université, tsy validen'ny hafa anie ny diplaomanao e. Raha mba andeha hianatra aty andafy, efa tsy maharaka intsony le lova sy vola be tao aloha, satria tratran'ny depréciation ny valeur ny devise. Dia lasa milahatra amin'ny petit mpitibany, petit bourgeois hozy ny fitenenana. Misy zany ny bourgeois tsotra, dia misy ny petit bourgeois, dia misy ny grand bourgeois. Dia aiza ho aiza an'izay ianao no niainga zany? Tany amin'ny 2018 ohatra, tany amin'ny 2009 ohatra, tany amin'ny 2002 ohatra. Zay io zao misy teny ka io ne le teneniko hoe monsieur Norloandry io le teneniko hoe telo de lasa. Ary zay telo de lasa zay, tsy za na ny vahoaka malagasy no tompon'izay, fa ny angan'izay de avy amin'ny mpitondra ihany. Zay be de be ny zany hoe mbola tsy feno anga ny kapoaka le araky le niteneniko ankiray iny. Fa ny tena marina de zao, tsy mahita an'le olona jojopilina na le olona hoe tsy hoe idéal fa mahasariky azy sy mahatariky azy malagasy am'izao fotoana zao aloha de mbola eo tsika. Fa ataovy misy ane zay de kitikitiny io olona io raha te hahita loza. Ataovy misy ane zay e. Tsy haiko amy fomba ahoana ny ampisongadina ny olona ohatran'izany na amy fomba ahoana, fa de ny vahoaka mihitsy no manatitra azy any amy palais, ohatrany natao tamin'ny andron'ny nanaterana amy premier ministre ny Marc Ravalomanana teny amy palais ny primature. Nisy zany vahoaka ny nanatitra azy teny, ohatrany nanaterana ny Roindefo teny amy palais amy primature tany Mahazoarivo, vahoaka ny nanatitra azy teny. Roa fiomanana, telo de lasa. Fa misy olona any efa mika hoe Nepal, Nepal, Nepal. Da ataovy tena le hay gasy zao, tena hoe tsy haiko inona no ikamenga eo. Ny atao amin'le tanora amin'ny hira rap aloha de deraina, mahafinaritra. Fa matsapa ny tanora, maro ny tanora matsapa. Maro ny tanora matsapa, tena miteny anareo an'izany aho. Fa zao, tsy voatery hitovy amin'le tanora tany amin'ny taona 90, 72, 2002 ny tanora amin'izao fotoana izao. Manana ny style-ny izy, manana ny fiaingany izy. Zay fotsiny, zay ny fanontaniana apetraka aminareo tanora reo zany e. Donainan'ny olona manko nareo hoe mbola hisy an'izany rotaka zany ndray ve de ahoana? Aa. À l'échelle ny firenena ry zalahy de zao. Rehefa mitady ny tsaratsara de miara-mirona. Fa nahoana mihitsy moa samy boay kely eo? Samy mba mitovy ihany le fananana taloha. Na hoe samy malagasy eo. De le malagasy na misy manam-bola ara tsy tafavoaka mankaty an-dafy. Satria le fidiram-bola tsy formel. Izao a Madagasikara no afaka hanome karama stable na olona. Ankoatran'ny hoe consultant angambany. Stable na olona ka hoe mandray hatrany amin'ny 30 millions ariary par mois. Mba milazana an'izany hoe misy ve zany? Tsy misy an'izany eo. Nefa izay 30 millions ariary par mois zay no seuil minimum. Zany hoe mandray any amin'ny 6 millions ariary zany, 6000 euros le olona any Madagasikara de afaka mba manao engagement, manao paiement, manao virement isam-bolana minimum 600 euros. De lazao ah raha ampidiniko indray le seuil zany hoe 20 millions ariary. Iza mandray karama stable am'izany eo? Misy ve zany? Trano tsisy a. Fa naninona ny lasa hoe miakatra 20 millions ariary le izy? Satria le devise anie, le euro anie zao fa 25 000, 25 050 e. Nefa vao oviana izy ny 17 000? Vao oviana ny euro no 10 000? Raha nisy de nisy angamba zay 8 taona lasa, na 9 taona lasa, na 10 taona lasa. Fa vao tonga teo amy fitondrany le kely ty, mihazakazaka be ny dépréciation. Ka na nisy niteny ara hoe hihinan-tady kiranonareo anie nareo amin'io e. Tsy afaka nitroatra satria variana ny lalao. Nampireven'ny olona an'i Jerry Marcos dia iny fanina teo daholo. Nefa tsy fantatra fa tsy fantatr'ireto olona ireto hoe ianao mameno an'io palais io, ianao mameno an'io Iavoloha io ne motiver an'le vato angalarin'ny dralahy. Hoe rehefa tsy ao Iavoloha fa i Antsonjombe. Zay manko le izy, rehefa mahafeno Antsonjombe hipokipoky tsika de afaka mangala-bato arak'izay tratra. Zay anie le revy e. Tsy nisy Andry Rajoelina zany lany nandresan'i Robinson. Resin'i Robinson i Andry Rajoelina. Non, tsy Andry Rajoelina fa azafady diso aho. Tamin'ny 2012. Robinson nandresy tamin'ny 2012. 2019 Andry Rajoelina alabato fotsiny. Alabato. Ny olona efa niezaka ny hoe rupture totale. De rupture totale zany tamy 2013. Narahana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina araky ny hitsiny sy araky ny zorony. Fa isika Malagasy mbola namerina an'le le boy kely. Ohatran'ny tsy nahita fety hatramin'izay niainana. De iny tsisy saina rehetra de lasa nameno an'Antsonjombe. Tsy ny Malagasy rehetra mivendrana, aleo hazava zay a. Aleo hazava mihitsy zay izy, ary za tsy miteny Malagasy hoe vendrana zany aho. 20 000 personnes anie de efa mahafeno anao Antsonjombe. Ampafiry ny vahoakan'Antananarivo zany. Tsy ampiray 100 akory. Ary 20 000 personnes anie omena 50 000 tsirairay. Tsisy dikany akory. 1 milliard. 20 000 fois 50 000, 20 millions, 200 millions fois cinq, 1 milliard. Mihazakazaka ny olona hijery an'izany. Omena 50 000 izy. Ny chef de groupe mahazo, raha tsy diso aho, izay 2 millions 500. Ka ny zavatra rehefa atao ohatran'io zany, manetsina, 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 hitanao io fotaka io zany, tazomina amin'ny tanana. Misy mifoita ihany eo farany. Ary miporitsaka amin'ny angle rehetrarehetra fa tsy ze eritreretinao. Ity zavatra ity zany tsy natao hoe hananarana na avertissement, fa milaza amintsika Malagasy hoe aiza ho aiza moa ny niveau antsika amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza tsika mianakavy mampita amintsika rehetrarehetra eo amin'ny fiomanantsika zao de telo de lasa. Ka rehefa lasa indray ny olona de mbola mijanona ihany any an-trano. De lasa indray ny tsy tompony indray ny lasa miezaka mahazakazaka haka ho tompony. De avy eo vao manenina. Efa mety le moaly. Ary efa zay no mampatonga an'izy hoe tena efa ao anatin'ny fiomanana mihitsy. Tsy hoe vao hiomana fa efa vita ny fiomanana. Fa miandry an'le po, hitanareo le athlétisme. Ray maka bahana, roa fiomanana, telo de lasa. Omaly fotsiny izao, tao anatin'ny fetin'ny chorale amin'ny polisy tao Antsahamanitra. Normalement tokony vady aman-janaka polisy zany no mijery ao. Raha ny tena marina, ary feno le toerana. Fa ndeha handray fitenenana ngia bomba ngia kapsily. Ndeha handray fitenenana ny korotamby. Fa tonga dia norakirahan'ny olona tsy nahavita ny teny. Oh, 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 ozy ny olona. Fiomanana. Ao anatiny. Tsy nahavita ny teny fa norakirahan'ny olona, nalain'ny olona baraka. Conséquence an'izay zao ry polisy, ho voaroaka ny ministra reo. Tadidio izay teniko izay. Conséquence zay satria tsy tatan-drahalahy zany. De ministra no voaendrikendrika nefa le vahoaka mihitsy nefa tsy tia an'le anina. Zao moa zany ny resaka tamiko teo hoe fa inona ozy tsy maintsy mifampiresaka amin'ny olona zany ianao, mifampiresaka ianao de manontany ahy le olona de aleo fa valiako amin'ny fandaharana rehefa avy eo an. Le mpitondra fanjakana ve ny tsy tian'ny vahoaka tsony sa le olona ao anatin'le fanjakana ozy izy? Le ranamana zay. Mora valiana zany fanontaniana zany e. Le mpitondra fanjakana ve ny tsy tian'ny olona tsony sa le olona mihitsy? De raha mandray ambolony ianao an'le valim-panontaniana de hoe le olona mihitsy. Kanefany izy roa samy marina. Ny tany Nepal tsy le olona no tsy tian'le olona fa mesure niraisin'le olona. Ao an. Le mesure raisin'le olona, le mode de gouvernance ataon'le olona. Corruption. Tapahanao ny Facebook sy ny réseaux sociaux. Mesure zany. Mode de gouvernance zany. Mode de gouvernance miainga amin'ny corruption. Fa zao, rehefa tsy tian'ny olona zay de par ricochet, manaraka ambako ny vatan'le olona mametraka an'le système. Zay zany ny cas any Nepal. Fa ny cas any Madagascar mbola dangerous noho izany. Ny gouvernance apetrak'i Andry Rajoelina dia tsisy valim-panontaniana afa-tsy anankiray. Mahantra ary fahity tanteraka ny vahoaka malagasy. Fahity tanteraka ny fanjakana. Mba moramora ve ry tompoko izany hoe recette tokony hiditra any amin'ny commune sy tombon'ny fanjakana? Mba moramora ve zany? Tokony mieritreritra tsika mianakavy an. Sy tombon'ny fanjakana nefa recette mampiodina ny commune. Fa hita zany na ny vahoaka malagasy na ny fanjakana. Zay zany le fitondram-panjakana zay tsy tian'ny malagasy. Faharoa, rehefa hitan'le malagasy le olona, raha azony atao ny nandrehoka tamin'iny olona iny, na namelaka tamainana iny olona iny, de nataony. Fa ny horakirahany hoe oo, oo, oo. Satria iny ny solontenan'ny fitondram-panjakana teo. Inona moa ny fitondrana ka hoe i Kapsiny nga exécutif ka de horakirahana hoe tsy mahavita ininona. Non. Kapsiny ao anatin'le olona tsy tian'ny olona. Izay ny antony nivoahan'le liste rouge hoe reto olona reto tsy revenay, tsy reven'ny bulle-nay. Ary reo olona reo raha vao miainga ity zavatra ity de reo may voalohany. Efa hitanay ny misy an'ireo. Toy izy le raha namany zay ihany keo. Ine zany ozy izy. Satria aty zany de asehoko ny liste hoe iny raha 200 raha isaky reo toeran'ireo fotsiny zany de fa lasa io ohatran'zany, raha tsy araky reo zany e. Raha nga ty oa raha vitany 200 io ka ninona oa gasy ane io e, ny ainako ary hitako tsara mihitsy oa zany namakiny Malagasy ny omavety teny Ampasapito zany amina aman'alina izy ny namaky tao aman'aliny ieriterety hoe hipokipok'olo iny omavety iny namaky an'ny Kora tam'izany sa iny io tam'izany Jimbosco orangaty e. Tsy Malagasy tsy misangy zany rehefa hoe telo de lasa zay e. Izy rehefa lasa de tsy lasa koa ty, tsy mipody koa. Roso to ty Fianarantsoa, lasa tsy mipody koa. Ka tsy natao iresahako amy mpitondra fanjakana ity fandarako ty androany, fa mitodika amy vahoaka hoe fantatrao tsara ary fantaro aiza ho aiza mipoziny tongotra ao am'izao fotoana zao, ary aza matikena maso. Tsy hoe raha mety ke metimety ny amy metimety amy fitadiavana amy fianakavianao noho ny politika de enao koa no matikena maso amin'io aa no avin'ny zanakao, no avin'ny taranakao jerena. Tedavany zavatra tsaratsara kokoa. Ny firenena na difotry ny trosa ara au moins mba miadana le génération iny, afaka mivoatra, afaka nitady, afaka niezaky no tafita niakatra ny niveau intellectuel national, mba malaza ohatran'ny any Nepal sy any Inde hoe enjana be ny karana raha vao informatique zany, raha vao hoe olona avy any Nepal na avy any Inde ka hoe mahay informatique, tonga de mahazo poste, tonga de mahazo poste. Ary ny atsika inona? Ny atsika inona? To mba misy manana doctorat miala avy any Madagasikara any, tsy mahita rirany any, tsy mahita rirany amin'ny asa any isy ny karazany, karamain'ny olona 4 millions na mampianatra, de vao mahita rirany tonga de mitsoka aty an-dafy. Manana doctorat, tsy validen'ny olona ny diplôme, lasa manao livreur. Za tsy miteny hoe ratsy ny asan'ny livreur, non, mahapidiboly le bantikendreo, anisan'ny business tsara zany aty. Kanefa raha ohatra hoe olona manana doctorat zany, tokony ambonimbony ny fiaingan'zany, lasa miainga ary ambany ary aloha, de miakatra, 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 tafa ihany ny bandy avy eo. Nefany any Madagasikara ianao tsisy chance ohatran'zany, indrindrindrindra anao fa tsy havany anina, tsy neveu any anina, tsy cousin any anina. Atao misipa moa na olona alaina vady ianao de taraiky azy izy ianao, saminareo mafiady eo ihany mifampakavady eo, tsisy ny olona amy style amy quatre-quatre mainty be mandalo eo aminao, tsy fantatra ao akory hoe avy aminao no mahatonga an'ireny. Ka eo am'le rotsika zao fiomanana efa vita angamy zay fiomanana zay, fa tsapako raha ny fahitako azy efa reny ny lesona ngeda be men'ny olona hoe io ny fanaovana azy, de samy mandinika, samy eritreritsika, satria tsy maintsy tsy Andriamanitra tsy mamela an'io Madagasikara io ohatran'io mandrakizay. Minoa marimarina nareo, tsy mirary ratsy tsika miteny an'izany, araky ny efa tenenina hoe aza mirary ratsy ny adva, fa tsy mamela an'io ohatran'izao io Madagasikara io Andriamanitra, ary tsy omen'Andriamanitra any amin'ny tanan'ny olona tsy tranondainga sy votondainga koa io, fa tsy maintsy olo-kendry no omeny an'io. Ary ianao Malagasy koa tokony ho sarotiny am'izany. Mety mihitsy le ataonareo aa, raha ireto kosa aloha de tsy manaraka zay. Aloha hiandry ka. Miandry ny tiako tenenina fa tsy hoe hiandry Rajoelina. Raha ireto kosa aa, ireto any arany efa nampihinana anay tato vao omalomalika. Mety le izy, c'est pour ça je vous dis, vous êtes intelligent. Vous êtes un peuple intelligent. Fa rehefa tany le hoe telo de lasa. Efa zay le izy zay. Samy kopy nareo. Rehefa tsy kopy de anontany Paoly. Paul Gangs, Paul Tonton, Paul Chanteur. Mpihira zany fa tsy hoe maître chanteur. Ok, raha fa de samby tahin'Andriamanitra. Zay masaka androany, misy ho tsakotsakony zay a. Teny fitaritany zay fa tsy hoe fitarihana. Ahafahantsika mandinika hoe aiza ho aiza tokoa kay misy atsika menakavy am'izao fotoana zao, ka tsy ho voafitaky ny olona amin'ny hoe tonga vany ny opération goavana fa natambatambazana de iny tsika fa roboka ao indray. Tsy maintsy misy ny roboka e. Zay miala avany de raiso ry reto a. Tena teneniko zany hoe raiso. Aza mihafahafa mihitsy de mitady tehaka izy de omeo tehaka. Fa rehefa lasa amizay ny dao de go, de go zany tsika. Go tsika mianakavy. Ary averiko any, za tsy pro n'iza fa pro vahoaka. Rehefa tonga le fotoana zay hoe telo de lasa, de miaraka amy vahoaka. D'accord? Ka aza mitatitra menimenina aty amiko mihitsy, ah, ianao zany toatrany toatran'izao, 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 tsy hitenenako azy. Ka inona raha ny lazaiko? Matoa tsy miainga le izy, le vahoaka tsy manaraka. Misy zavatra tsy mampety ny vahoaka ao zany de tsy maintsy lazaiko. De corrigeo en fonction an'izay ny tiranareo sy ny fihetsikareo hoe. Ok, veloma mahafinaritra, mandra-pihaona, gros bisous daholo. Ho anareo ato amin'ny YouTube, manaova abonnement rangahy. Manaova abonnement de ampio ihany tsika amin'ny avocat nga Fakorodinina. Manam-pihaona tsika, veloma mahafinaritra.